Atolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Kapoaka mangidy. Diam-peno ny. Aloka miserana. Tendry Malagasina. Iantso Rakotomalala. Hasina Fitia. Niaraka tamin'ny Fitahiantsoa ATN, Sedra Miaridia ary Niaina Razafy. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Faly A. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ariel. Kapoaka mangidy. Andro fahaefatra. Dia tena misaotra betsaka re ry Joasy a! Tena nahavonjy ahy tamin'ny sarotra ianao. Tsy misy tokony hisaorana anao ry Tsoa e! Izay efa kely vitan'ny tena ange no nataoko e! Fa hono e! Makasa izany ianao io rehefa hiala teto? Tsy maintsy handeha hody any amin'i Dada sy Neny aho ka! Saingy ny vola ataoko saran-dalana no olana kely. Izany ve? Ie. Fa mbola lavitra angaha ny toerana misy ny ray aman-dreny? Dia misy ve atao hoe lavitra anaty ny tsy dia lavitra ka? Hay ve! Raha izany ara dia aza araha ianao e! Raha tsy maninona dia afaka ateriko tonga any Soamatsara mihitsy ianao. Sady mba te haka rivotra kely koa anie aho e! Mino aho fa mbola tena madio tsara ny rivotra any amin'izany toerana izany. Tena misaotra ry Joasy a! Tena mankasitraka re e! Ao fa rehefa tonga any tsika dia afaka atoroko anao daholo izay toerana manan-tantara any raha mahaliana anao e! Ee, tena mety amiko mihitsy izany ka! Eny e, raha tsy mampaninona anao moa izany. Reraka nikarakara tao ivelany tao akia za. Avelao aloha mba hatory kely vetivety fotsiny. Tsy ory ah! Ianao anie efa tenenina foana tsy hanao reraka loatra e! Sady raha misy asa mahavizana anao tokony asainao ataon'ireo mpanampy-tsika ireo anie e! Ka tsy mety amiko ange k'ilay hoe mipetrapetra-potsiny e! Aleoko manao izay vitako ihany. Eny e! Andeha za tsisy ary aloha matory e! Dia tsy mahazo manao vizana be intsony amin'ny manaraka a! Eny malala a! Iza koa ary izany e? Hum, aleo hoe jerena. Oadray, fa toa fa inona koa nataon'ity aty e? Izao ny zavatra teneniko anao a! Teneno ny vadinao tsy hiadaladala ny vadiko aty intsony. Mampitandrina aho izay. Oadray, ok tsia, tsy olona maivan-doha ohatranao akory ny vadiko ka andeha hiodina amin'izao zavatra tsisy fotony rehetra izao. Sady tsy ilaiko mivovoa aty an-tanànako aty koa ianao e! Manaitra vady aman-janako matory fotsiny. Raha tsy olona tsisy atao koa ko hatory amin'ity andro atoandro be ity. Ee, tsisy atao izy dia aleony matory fa tsy ohatranareo miantsy ady aty an-tanànan'olona e! Sady nga moa mivoaka sahady tony olona tokony mbola nefa sady any am-ponja tony e! Tsy misy tsy vitan'ny vola e! Ny aty manana sponsor matanjaka. Ee, lava izany fa lasa ianao mandeha any! Sao mitady hitsikilo sy hanaonao ratsy aty aminay mianakavy aty indray. Ary fa mbola taiza moa ianao io no izao vao miditry ny trano e? Amin'izay indray toa sepotsebotra tsy fantatra hoe naninona. Fatinao inona anefa e? Iny ary aloha ny fiarahabana tatazo fa be mpamaliana tsy. Marary aho e! Le nidarohanao farany iny mbola io mangana io dia ampianao sahady indray? Ok izay fa resy aho. Resy. Tsy hitako hoe inona loatra no dia ankalanao ahy. Nefa vao nahita ahy ianao tamin'ny voalohany tena tsy naharay lamba ery. Eny izany izy hoe tamin'ny voalohany ary. Sady rehefa nandinika lalina koa aho dia tapa-kevitra fa tsy mila anao intsony e! Ampy angamba izay. Andray ry Ndimby. Izany no izy e! Dia sahinao ve ny manilikilika toy izao rehefa azonao daholo izay nilainao taty amiko e? Namono tsy sahiko a! Tadidio fa fitiavako anao daholo anie no nahatonga nisaraka tamin'ny vadiko e! Na mbola tiako aza izy. Fantatrao tsara izany. Ka eo indrindra tsika izao e! Vadinao aza olon-tsotra be iny sady manan-karena dia sahanao ny nanitsakitsaka azy tamiko. Ka fitiavako anao daholo ange ny anton'ireny e! Sady ianao rahateo koa nisisika be hiaraka tamiko. Ka izany no midika fa olona maivan-doha ianao e! Aleo dia tsorina ny marina fa tena tsy matoky anao intsony aho. Olona tsy azo itokisana ianao. Ary raha mahita hafa noho izaho koa ianao dia efa fantatro fa tsy maintsy hiodina. Tanany efa zatra mitsotrana ianao e, ka tsy atokisana intsony. Tena tsy nampoiziko ho vavanao ny hiteny amiko an'izany. Tena nanenenako marina e. Sh, mankaleo ahy koa izany fiainako izany. Amiko dia ianao sy ny fako no mitovy e. Mba tsy hampitovizako anao amin'ny zavatra ratsy kokoa noho izany. Fako? Ie. Mankarary ny aiko anie izany vavanao izany e. Dia haninona ka? Fa ianao moa mba tonga lafatra. Ka raha marary aina hono dia haninona ka? Hiady tsy maharesy, hitory tsy manaporofo. Ha! Ho hitanao ara fa ho avoakako ny raharaha momba ny nahafatesan'i Joachim mpiray afera maloto taminao. Hitanao nikasi-tanana azy angaha ka? Tsy nikasi-tanana ka! Saingy ianao no nanome ranom-boankazo misy drogue mahery vaika azy, ka nahatonga azy nitrifana sy nanakorotana toy iny. Ka izany no antony nitifiran'ilay mpiambina ny tongony. Iny tifitra nahazo azy iny anefa no nitarika ny fahafatesany avy eo. Hum, ataovy e! Dia tondroiko ho anisan'ny mpiray tsikombakomba amiko koa ianao raha izany. Izay ataonao fa tsy hiala eto aho na horoasinao aza e! Hay e! Hum, dorako ny trano ary. Dia aleoko ianao ho kilan'ny afo eo e! Andriakaiky aho! Loza ity! Dia sahanao ve? Sahako e! Aa, aleo mivoaka tato haingana ka! Hatrany koa dia izay tiako hanaovana azy e! Aleo hiakatra tsara ny setroka! Iny fa vaky nandositra tao ihany! Ho eto manaraka anao any daholo izay fatin-javatra ao fa ho kila ao a! Ahoana ny anao izay azafady? Oay, Jiory, fa toa lasa tsara tarehy be ianao, sady amin'izay indray toa lasa en forme be. Izany an! Lazao ny anton-dianao Andriamatoa ô! Tsy handany fotoana aminao eto mihitsy aho. Tonga haka anao ary Jiory e! Tonga haka ahy? Ie. Ndao aloha mandroso ary e! Fa hono hoa aloha e, tsy ao angaha ny vadinao? Ee, tsy ato izy fa nandeha nanao mission lavitra. Ary afaka tapa-bolana any vao miverina. Za sy ny zanakay irery ny ato fa ahoana? Ka mahatsara zavatra ange izany e! Izao no tena marina e! Tonga haka anao aho ary miverina any amiko ianao manomboka izao. Ha! Fa henoko moa ianao sa henoko ny hoe haka ahy ianao an? Vadiko anie ianao e! Ary rehefa tsy hanaiky mora ianao dia ho alaiko zebra. Ka ahoana? Mialà amiko ianao fa tsy fantatro akory ianao an! Ny fampahoriana tsy roa aman-tany nampitondrainao ahy angaha mora? Ny aiko tokana sisa no tsy vositra tamin'ireny. Dia izao ianao vao kapoka vany dia hoe aty no miampanampana? Azafady! Ary aoka ho fantatrao tsara fa efa sambatra aho izao manana ny olona tena tiako sady tia ahy. Hainy tsara ny mikarakara ahy ary ary haiko tsara ihany koa no mikarakara azy. Tsy misy an'izany e! Andao ianao manaraka fotsiny dia any tsika miresaka tsara. Efa niova anie ahy e! Inona no idirako na niova ianao na tsy niova e! Aza maika fa henoy tsara aho aloha. Tsy vola kalatra ny hamelomana ato. Tsy boboka toaka sy rongony izany vadiko izany. Tsy mbola nikasi-tanana ahy koa izy, nefa izy aza manana grady ambony tany amin'ny miara-marsiô. Mahay totohondry sy daka izany an! Saingy hainy tsara no mifehy ny tenany. Mitsinjo lavitra izany vadiko izany fa tsy ohatr'ireny olona mirefarefa fisainana ireny, tsy ohatranao e! Ss! Mangina ianao fa mankarary ny saiko izany e! Lazao fa tsy mampirafy koa ary izany vadinao izany e! Na mampirafy izy na tsy mampirafy dia tsy hifaninana aminy velively aho. Sady tsy misy idiranao koa anie izany e! Fa ny fantatro dia tena leader ny vadiko, hainy tsara ny mandrindra ny zavatra rehetra. Ary tena nanahaka azy mihitsy ilay zanakay voalohany ao. Tena mankarary ny aiko mihitsy anie izany taim-bavanao izany e! Fa aleo avy dia sintomiko ianao hanaraka ahy e! Avelao aho a! Avelao aho a! Hetsoko vonjeo eo ianao farany a! Ndao e! Iza koa ny hamonjy an'ity eto e? Eh zany izy hoe lasa nanao mission ny vadin'ity ko iza ny hamonjy an'ity eo? Andao haingana manaraka ahy e! Jereo ty antsy maranitra sady lava lela ty amiko ty a! Ty no hanamperako ny ain'ny teny eo vao mitabataba eo! Chérie ô! Misy mpangalatra tafiditra ato fa mivoaha amin'izay ianao e! Fa fa fa. Hay ity izany ilay lazainao hoe mpangalatra? Ie, io mihitsy chérie a! Io izy io. Tsy mpangalatra zany hoa za a! Tsy manana eritreritra an'izany aho e! Rehefa tsy mpangalatra zany dia tsy maintsy olon-dratsy mazava ho azy. Satria ato an-tokotaninay ialahy miaraka amin'ny antsy lava lela mantsy. Ka akanjotsory anie no alehako aty e! Fa nisy tsy olona perakilanga taty ka an! Zany no midika fa mpaka olona an-keriny ato an-takalon'aina zany lahy! Ka ahoana? Tena tsy ho afa-maina eto aho raha izao a! Aleoko mibaboka fa resy ka. Humm. Lava izany resaka izany fa zao e! Fantatro tsara elah. Elah mpiray tsikombakombaka tamin'i Kay raha hifofo ny aiko tamin'ny lalan'ilay poizina mahery vaika iny. Saingy tsy maty moa aho fa zao mbola hitan'lah zao. Aoka re a! Tsy ilaiko miteny eo lah a! Elah ihany koa ilay mpampijaly vady. Tsy orimanga ny vono, ny latsa, ny ompa isan-karazany. Saika tapitra hatramin'ny ainy mihitsy raha nisy kely noho ny nanaovana azy. Ie chérie a! Tena zany mihitsy ny marina. Ka efa nanenenako anie ireny e! Manginy lah a! Mihaino ny asaiko ataon'lah eto zao. Tena nijaly tsy ory vokatry ny ditran'lah. Ranomaso, fijaliana, daroka isan'andro nanaovan'lah azy. Taolana mifonohitra izy sisa tamin'ireny fotoana ireny. Manaiky an'izany lah sa tsy manaiky e? Eny e, manaiky aho. Hay! Dia ankehitriny izy tojo olona tena tia azy sady tiany, mahakarakara azy koa. Lasa dongadonga sady malandilandina kely. Dia tonga avy any amin'izay ialahy milaza fa hifona aminy, sady hoe haka azy an-keriny koa. Fa dia hoy aho hoe salama saina tsara ve ialahy io e? Hay! Hakako ody fitia any amin'ny kaky fatsory io fa ho aiza io no tsy hanaraka eo e! Rehefa izany koa ny vavanareo! Ny ody fitia mahery vaika indrindra lty dia ny fahaizana mikarakara sy mikolokolo ary ny manaja ny olona izay iarahana a! Tena manintrindrona ny aiko mihitsy rangahy zany kôzy zany a! Tsy zakako e! Tena tsy zakako e! Eh! Dia ndana amin'izay ary mivoaka any fa ampy izay e! Sao mantsy hidatra zavatra hafa eto indray izao resaka izao. Tsiory a! Tena tsy tia atsoa ve ianao e? Tsy fantatro ianao. Mahazo mandeha lesy elah a! Soa hampiakatra ny hatezerako eto indray mantsy a! Ok aloha, aza mbola avela handeha. Tazomy eo ihany aloha e! Tsy menatry ny hanao tampody fo mantsy io rehefa tsy ato ianao. Fa ataonareo inona ary e? Fa ahoana ny itsofanareo kiririka e? Mifona e! Tsia! Tsia! Misy mpangalatra tafiditra ato re olona! Io e! Iny e! Mivoaka ny vavahady iny e! Misy ty tafiditra ireto izay ry tompoko ireto. Tsy afaka mandositra intsony aho e! Ah, tena aleo mihazakazaka ihany fa mbola afaka mandositra ah! Oay, tena tsy hitako intsony ny izay aleha marina. Reto olona ireto koa manenjika be foana. Tena mitady ho reraka za. Hitako ny hevitra. Avy dia hitsambikina atsy amin'itsy tamboho iny itsy aho. Dia avy eo atao lalana hafa. Ie, mety izay. Ary tonga dia hianika eto e! Dia midina moramora amin'izay. Oay, tena misy alika goavana be kay ato. Tena manenjika ahy anie izany e. Kay, kay! Tena rovidiny anie izany fiaiko izany e! Maty aho marina! Kay! Vonjeo e! Faty aho fa tsy afaka ho aiza intsony! Rovitra ny fiako! Lamosiko! Feno, tena feno rà mijininika be ny vatako manontolo e! Kapoaka mangidy izao e! Dia ireny tokoa moa izany no niafaran'ny mpanao ratsy ry Joasy sy Tsiory e! Eny hoa retsy e! Nampalahelo ny niafaran-dry Nimy sy Kaira. Indrindra moa izany fa Joachim e! Nampalahelo saingy sahaza ho azy kosa ireny e! Anjara indray izao no migoka ny kapoaka mangidy nampitondrain'ny hafatra izay. Kapoaka mangidy no nampitondrainy ny hafa. Dia izao indray ilay izy mivaly any aminy. Anatra ho an'ny sisa ireny. Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Kapoaka mangidy. Dia be ny. Aloka miserana. Tendry Malakasina. Ny Antso Rakotomalala. Ny Hasina Fitia. Niaraka tamin'ny Fitahiantsoa ATN, Sedra Miaridia ary Ny Aina Razafy. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Valiha. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ariel.